Madame Serina ve? Eka, i Serina Marshall. Oui, Madame Serina Marsal. Marshall fa tsy Marsal. Marsal. Avy koa ry métis geky. Ahoana? Oh, azafady chef, anao ve métis grec? Hitan'ny chef ohatrany hoe vaovao loatra ty aéroport ty, dia rehefa miteny ohatrany hoe manakoako satria lehibe loatra izy nefa le avion ao anatiny ato tsy misy. Bon, vetivety chef, aka le bagage za dia manao selfie tsika roa. Fa ataoko inona ny selfie miaraka aminao? Si, tsy eo a. Bon, manaraka anahy anao, Madame Marsal, dia aza miteny intsony sao dia vadika aminao ny zavatra ho teneninao eo. Chaly. Tsy miteny intsony, sika ty manao tournage film américain, sady handeha ho aiza? Any amin'ny commissariat, tompoko. Azafady, isy nangala confinement 2 jours amin'ny commissariat fa amin'ny Ibis Hotel. Ianao moa azafady adala sa misary adala? Tsy adala matoa mahay miteny hoe Marshal. Mipetrapetra. Raha tsy ho ela dia aleoko mizorozoro eto. Dia aiza le mot magique? Sans parler de vos décisions magiques. Eo indrindra tsika, tompoko. Resaka magie le izy. Dia azafady chef, haingakaingana anao sao dia hisy hanao magie abracadabra koa le bagage-ko ato. Ny aty mantsy tsisy zavatra azo atokisana mihitsiny. Manakorotana saim-bahoaka amin'ny alalan'ny tok-tok. Déjà c'est TikTok. Tsy varangarana ty ka ataonao tok-tok. Madame Marsal. Chaly. Tsy mety ny ataonao, tompoko, amin'ny manao diffamation publique. Fa maninona le mpanao gazety reny tsy manao gazety privé io? Justement mila ampahafantarina an'le public ny zavatra miseho. Za mba manao résumé kely ary nankasitraka le décision magique. Bon, momba an'le valise ve zany? Justement. Oui, justement, tsy efa niverina ve ny Larouche le trafic lingot d'or? Manaparitaka vaovao tsy misy. Ay tokoa moa tsy nanao fanambarana amin'ny télé mihitsy zareo momba an'le valise, satria za manko conseiller niaraka amin'zareo tao a, zahay le tsy natoro andro aman'alina tao a, dia za nampisy fuite an'le resaka valise. Ary efa vita nge zany resaka valise zany, fa ohatrany hoe ao amin'le vazaha andrany ohatrany hoe mafanafana le décision. Sady za tsy nanao TikTok an'izany. Ianao mihitsy. Haha oh. Zay io hahahohonao io mihitsy no nataonao tao. Risque de prison ferme ary interdiction de territoire. Ho ratsy le tantara. Aleo zaho chef anao évacuation sanitaire. Bon, eza zay vidéo zay io? Ito le izy, dia andao jerentsika miaraka. Haha oh. Sao dia tsy hainao mantsy le degré an'ilay afera. Degré de beauté ko ny haiko, sady malakilaky anao fa za andeha amboasy vola amin'ny Amazon ao amin'ny bogosy kely reo ao. Bon chef, jerevo tsara zao a, dia jerevo tsara io vehivavy be maso vilambava io. Karakory fahitanao anahy, chef? Ary ohatrany tsy mitovy mihitsy a, olona roa samby hafa zany nareo io. Aa, olona roa samby hafa zay a, fa cerveau-nay iray miaraka amin'ny estomac-nay. Hitan'ny chef a, nanao io vidéo io a i Sissi fa tsy za. Zay mihitsiny ka. Sissi ange mbola any La Réunion. Ok, Madame Marsal. Sady.